Miarahaba antsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao sy ny ankohonanao. Ity indray ny tenako izay voatendry hitondra ny hafatra ny tenin'Andriamanitra izay ho ampita amintsika tsirairay avy. Fa mialohan'izany dia hiara-hivavaka aloha isika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra Rainay izay tsara any an-danitro, mbola misaotra Anao indray izahay Jesosy satria mbola nomenao tombon'andro, fahasalamana, hery tanjaka, fofon'aina indrindra indrindra nahatratra ity andro androany ity. Eny Tompo malala ô! Misaotra Anao aho Tompo malala ô noho ny fanendrenao ahy hitondra ny Teninao masina, ny sakafom-panahinay tsirairay avy. Eny Jesosy ô, mbola mifona Aminao aho noho ny fahadisoana vitako teo anatrehanao, amindrafo amiko sy mamelà ny heloko. Ary mangataka Aminao aho Jesosy ô, mangataka Aminao ny Ianao no hitoetra ato anatiko, ahafahako hiampita ity Teny masina izay ampitondrainao ahy ity. Ary ny tenako Jesosy ô dia fitaovana fotsiny fa Ianao no hampiteny ahy. Ary mitahia izay izay teny rehetra izay omenao anay, mba ho toy nafafy tamin'ny tany lonaka anatin'ny fonay tsirairay avy izany, hitsiry sy hiroborobo, ary tsy misy ho very araraka amin'ny tany akory ary. Koa dia mitenena Tompo ô fa vonon-kandrianao izahay. Amen. Eny ary ny tenin'Andriamanitra izay ho entiko anjara. Anjarantsika androany dia ao amin'ny Salamo toko faha-50 andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-23. Dia toy izao ary ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana, dia hamonjy anao aho, ka ka hanome voninahitra ahy ianao. Fa amin'ny ratsy fanahy kosa dia hoy Andriamanitra, Ahoana no itorianao ny ny lalako sy itondranao ny fanekeko eo am-bavanao? Fa ianao mankahala fananarana, ary arianao eo eo ivohinao ny teniko. Raha mahita mpangalatra ianao dia faly hikambana aminy, ary miray anjara amin'ny mpijangajanga. Ny vavanao alefanao hiteny ratsy, ary ny lelanao mamorom-pitaka. Mipetraka miteny ratsy ny rahalahinao ianao, sady manendrikendrika ny zanakalahin-dreninao. Izany no nataonao nefa mangina ihany aho, ka dia nataonao fa mitovy aminao ihany aho. Hananatra anao aho ka handahatra izany eo imasonao. Mihevera izany ankehitriny ianareo izay manadino an'Andriamanitra, fandrao Hamiravira aho ka tsy hisy hamonjy. Izay nanatitra fanati-pisaorana no manome voninahitra ahy, ary izay mitandrina ny lalany no henoiko. No azafady, no hanehoako ny famonjen'Andriamanitra. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany izany dia hoe miantso miteny mihitsy Andriamanitra hoe antsoy aho. Tsika izany mila miantso an'Andriamanitra foana. Satria averimberiny ny teny hoe antsoy aho amin'ny fahoriana. Amin'ny andro fahoriana. Eny, tsy hoe ny andro fahoriana ihany no iantsoan'Andriamanitra, fa indray mazàna isika kristiana, rehefa manara-dia an'Andriamanitra isika, milaza tena antsika mivavaka isika kanefa mbola manompo tompo hafa. Tsy voatery hoe manompo tompo hafa izany hoe mivavaka amina amina inona moa izy ity, amin'ny ombiasa na ampimasy. Fa ny fiainan'izao tontolo izao koa afangaronao amin'Andriamanitra dia mbola manompo tompo hafa ny filaza azy. Satria tsy mifantoka amin'Andriamanitra irery ihany ianao fa mbola manao ny fiainanao. Mijangajanga ianao, mangalatra ianao, miteny ratsy ianao, fitia fosafosa ianao. Ny vavanao tena hoe ohatran'ny hoe teny ratsy foana ny aloakan'ny vavanao. Namoromoro lainga anao etsy sy eroa, mampiady olona anao. Manendrikendrika ny fianakavianao ianao. Izany hoe isika rehefa hoe manara-dia an'Andriamanitra dia ny anaran'Andriamanitra ihany no antsointsika. Antsoy Andriamanitra, mamaly anao Izy, mamaly vavaka Izy. Eny, na dia izany aza, mihaino antsika foana Andriamanitra. Mamaly antsika foana Izy. Fa rehefa ianao no manana relation bebe kokoa amin'Andriamanitra, mifandray aminy an, dia tena ohatrany hoe hitanao hoe miova mihitsy ny fiainanao, hoe mihaino anao foana Andriamanitra. Misy olana eo aminao, vahana ny olany misy anao. Fantany foana, ary ny tenako izao dia tena mahatsapa an'izany. Rehefa nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy ny fiainako aho, tsy nivezivezy intsony aho, fa dia hoe ankiniko amin'Andriamanitra foana. Indraindray aza Izy dia maneho ny zavatra mahagaga izay tsy takatry ny sain'ny tena. Tena ohatran'ny hoe mandesinao am-pinoana ny fiainanao. Hoe manana an'i Jesosy aho, Izy no mamahana ny olana, Izy no miady ny adiko, Izy no miaro ahy satria efa tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Amen. Ka izany indrindra ry havana, isika izay manompo an'Andriamanitra, ary izay mbola tsy manompo an'Andriamanitra mbo manao tompo tompo roa, esory aminao, esory aminao ny fahotana rehetra, satria ny fahotana ny hevitra no mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Misy ny olona tsy mivavaka, tsy miantso an'Andriamanitra izy, miadana izy, manan-karena. Nefa avy aiza ireny harena ireny? Avy amin'Andriamanitra, nefa tsy mahatsiaro ny miantso an'Andriamanitra akory izy. Misy olo variana amin'ny fiainan'izao tontolo izao hoe miliba, manao ny ataony. Tsy mahatsiaro an'Andriamanitra mihitsy, tsy mahatsiaro miantso an'Andriamanitra na dia hoe 5 minutes akory aza. Nefa efa mba hoe fa minia Andriamanitra. Tsy mahita ny zavatra ataonao. Andriamanitra dia be fitiavana. Andriamanitra be fitiavana mihitsy ry havana malala. Tiany tsika, tiany daholo tsika rehetra fa hoe fa izy mankatia antsika mba tiavo koa. Tiavo ilay Andriamanitra nahary anao. Mba jerevo ange ny fitiavany antsika, nomeny zanany lahy tokana isika. Izay tsisy kilema. Nohomboana tamin'ny hazo fijaliana noho ny otako sy ny otanao. Raha tsy nisy anie ny, raha tsy nanao ny soron'ny tenany Jesosy teo ambony hazo fijaliana, tsy ny voavela ny helok'isika. Nefa noho ny fitiavany antsika izany, dia ny tenany nataony sorona ho faty. Hisolo voana anao noho ny otako sy ny otanao. Dia izany indrindra no antony hoe itiavantsika an'Andriamanitra foana. Itiavo ilay nahary anao. Antsoy foana izy isan'andro. Mivavaha andro aman'alina. Mivavaha andro aman'alina ianao. Mitoria ny teny. Mamakia Baiboly. Mihenoa. Ireny izao mpanompon'Andriamanitra alefany ireny. Tsy nataotao foana fa efa nirahany ireny hanao ny asany. Ampiteneniny ireny. Dia mba kasitraho. Mba araho ireny zavatra, ireny teny ampitainy ireny, satria tsy izy no mampita an'ireny fa Andriamanitra no tiany hampitainy aminao ho hainonao. Kanefa ianao minia tsy maheno, minia tsy mahalala. Ry havana malala. Aza variana. Mandao, ario, ario ireny zavatra manapotika anao ireny. Esory aminao. Mandao, antsoy Andriamanitra. Antsoy Izy fa mamaly anao. Tsy ny fahoriana ihany. Eny, mazàna isika rehefa misy misy zavatra maha-olana dia mankoka, Jesosy ô vonjeo aho, ampio aho Jesosy ô, zao aho Jesosy vao mahalala ny anaran'Andriamanitra. Kanefa mbola mihaino ihany anao ihany izy mamaly anao. Indraindray ara tsy mamaly izy satria mety zava misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony ataonao. Tsy mamaly Andriamanitra. Ka izany indrindra no tiany ambara eto hoe antsoy foana izy isan'andro isan'andro. Maraina, atoandro, hariva. Mivavaka isika. Io, io ny numéro fiantsoantsika an'Andriamanitra. Ohatrantsika ireny miantso olona ireny. Miantso olona isika rehefa mi-sonner libre dia mi-s'enerve ianao hoe fa maninona izy. Miahiahy ianao rehefa tsy maheno ilay olona, rehefa tsy mamaly anao hoe inona ny antony. Fa maninona izy no tsy mamaly anah. Miasa ny sainao. Dia ataovy tahaka an'izany koa Andriamanitra, antsoy foana Izy. Mamaly anao Izy amin'ny farany. Jesosy dia tia antsika ry havana malala. Ary mangavy antsika foana isan'andro isan'andro. Antsoy Jesosy. Za zao omaly nisy vavaka zay nataoko an. Ny nandohalika aho. Niantso ny anarany aho. Andriamanitra ô, faingaina ianao mamaly ahy. Ilay vavaka nasandratro nivaly. Tonga dia amin'iny andro iny iny ihany. Amen. Voninahitra dia an'Andriamanitra irery ihany. Izay mihitsy no anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Ireharehantsika iny Andriamanitra iny satria manao zavatra mahagaga izy, tsy saro-pantarina. Ndao ange jerentsika any amin'ny Jeremia, Jeremia toko faha-33, andininy fahatelo, dia toy izao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy, Antsoy aho, dia hovaliako ianao, ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Amen. Hitanareo amin'izany? Rehefa mianatra an'Andriamanitra isika, dia hamaly anao Izy, ka hampisehoany zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Indraindray isika rehefa miantso an'Andriamanitra, tsika miantso an'i Jesosy Kristy foana isan'andro isan'andro, anehoany fahagagana indraindray, izay tsy araka ny eritreretinao, tsy araka ny sitrapony hoe izao no nangatahako dia izao no nomeny anah, izao ny zava-tsy tena mahagaga anie io Andriamanitra io e. Eh Andriamanitra tompointsika io e. Tena saro-pantarina mihitsy izay tsy fantatrao. Tsy nampoizinao ny zavatra asehony anao. Izany rehefa manara-dia an'Andriamanitra, rehefa miantso an'Andriamanitra foana. Ka dia mampahery anao aho hoe Mandao tsika. Antsoy foana Andriamanitra. Dia tafio, tafio hatrany. Tafio hatrany ny herin'Andriamanitra. Ianao izay manara-dia an'Andriamanitra, isika izay efa manara-dia an'Andriamanitra. Miorina tsara, afanao tsara ny ara-panahinao. Ambeno tsara. Ny ara-panahy. Satria tsy fantatrao ilay ora sy fotoana. Izay iantsoan'ny Tompo antsika. Dia mandao tsika, antsoy foana Andriamanitra. Ampiaraho aminao eny foana Andriamanitra. Isan'andro isan'andro. Fa tsy hoe isaky ny alahady ihany. Rehefa tonga ny alahady zay vao mandeha any am-piangonana. Dia misy olona miteny hoe, ivavaho anay mpanota e! Dia miteny ianao, eny e! Hivavaka anao aho. Rehefa tonga any am-piangonana tsy mivavaka amin'ilay olona akory ianao. Dia miverina ianao dia mahita an'ilay mba nivavaka any e, dia nivavahako mihitsy nareo. Nefa tsy nivavaka mandainga. Lasa mpandainga anao amin'izay fotoana izay. Ary mandainga amin'ny anaran'Andriamanitra mihitsy. Mandoto azy. Nefa milaza amin'ny tenanao ianao nivavaka niantso an'Andriamanitra. Amen. Fa aoka, aoka isika mba hoe hanara-dia an'Andriamanitra. N'inon'inona miseho amin'ny fiainantsika, antsoy foana Izy. Tsy ny tsara ihany, tsy ny ratsy ihany. Vao hiantso an'Andriamanitra. Fa antsoy foana isan'andro isan'andro. N'aiza n'aiza misy anao dia antsoy foana Andriamanitra. Mitahy ange io Andriamanitra io. Zao tenako zao tena olona mpanota. Rehefa nanara-dia an'Andriamanitra, niova ny fiainako. Tena niova ny fiainako. Mahita fijoroana vavolombelona foana isan'andro ataon'Andriamanitra ny fiainako. Satria avahany ny manompo Azy. Tena miavaka mihitsy ny manompo Azy. Ary ianao rehefa mikatsaka an'Andriamanitra, amin'ny fonao manontolo, tsisy fihatsaram-belatsihy. Miaraka aminao eo foana Andriamanitra. Miaro anao eny foana Izy. N'inon'inona ataonao dia apetraho amin'ny anaran'i Jesosy. Miderà, mankalazà, manomeza voninahitra an'Andriamanitra. Na dia mandalo ady aza ianao, dia ny zavatra fantanao hoe dia mahereza fotsiny. Tafio, tafio ny herin'Andriamanitra. Hiafahanao, hialanao amin'iny ady atrehanao iny. Izy no miady ny adinao, fa tsy ianao intsony no velona ao anatinao, fa Izy no miady ny adinao. N'inon'inona zavatra mi-se passer amin'ny fiainanao, Andriamanitra dia momba anao foana raha toa ianao ka hoe tsy manompo tompo roa. Izany hoe, ndao ange vakintsika any amin'ny Matio e. Matio toko fahenina. Andininy faha-24. Tsy misy olona mahay manompo tompo roa, fa ny anankiray ho halany ary ny anankiray ho tiany. Ny anankiray hama, ny anankiray hombany ary ny anankiray ho hamavoiny. Izany indrindra. Tsy misy olona manompo, mahay manompo tompo roa izany fa iray ihany. Dia ny conseil ameko anao, mandao tsika hanompo an'Andriamanitra. Dia ario. Hala, tena, tena ario, fadio mihitsy ilay fahotana. Ilay ota izay ataonao, izay reto tapisaka aminao. Tsy haiko ny manao anao, tsy haiko ny olana misy anao, tsy haiko ny zavatra mbola mamatotra anao. Androany Andriamanitra hanafaka anao. Raha mihaino an'izao teny, tenin'Andriamanitra hafatra avy aminy, avy amin'izany ianao. Ario, ario, ario mihitsy. Fa tsy hoe mivavaka dia manao, dia mandeha, mandeha mijangajanga. Mivavaka, miantso an'Andriamanitra. Ahoana? Tsy fidely ianao amin'Andriamanitra. Fa mandeha ary, mandeha atsy, mandeha ary. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Tsy handovanao ny fiainana mandrakizay izany. Fa mifikira foana amin'Andriamanitra. Tafio ny herin'Andriamanitra foana ianao. Aza mivezivezy. Angataho foana, tantano aho Jesosy io. Tsy ho lavo. Satria ny devoly satana izay miriorio eny amin'ny rivotra, mitady izay harapany. Mivonona foana ianao. Manana an'ilay arme. Avy amin'Andriamanitra. Protège mba tsy hahatonga anao ta, ta, tafafingana, Tafalatsaka amin'ilay devoly lava rambo. Mazàna isika kristiana rehefa manara-dia an'Andriamanitra, mandalo ady, mandalo fitsapana, satria tsy faly ny satana aminao. Ary tsy iza no alefa any amin'ireny fa ny manodidina anao ihany. Dia izany indrindra no antony hoe hifikirantsika mafy amin'Andriamanitra. Hoe n'inon'inona miseho, n'inon'inona dia ny zavatra fantatro. Dia Andriamanitra no miaro ahy. Izy no ampingako. Amen. Ka isika izay mbola miteny milaza ny tenantsika ho kristiana kanefa mbola manao ny fiainanao izao tontolo izao hoe miantso an'Andriamanitra ihany ange za e, za ange mivavaka e. Kanefa eo ianao mbola manao ny fiainanao ihany, mbola mamitaka olona ihany, mbola mifosafosa, dia miazana misy olona efa mivorivory izay dia mifosa foana ny ataon'izy ireny. Vao mandalo ihany dia hoe eh teo ihany hoe zao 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 zao, eh fomba an'iny le zao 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 zao. Non. Esory ireny, tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Torio, mamakia teny, mamakia Baiboly. Dia mazàna ianao mitia mahay hoe mahafantatra ny momba an'Andriamanitra, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra. Nefa mbola mianiana anao manao ny fiainanao, manao ny ratsy ataonao. Andriamanitra tsy vazivaziana zany. Tsy manahaka anao hono izy. Izy ilay mpanjakan'ny mpanjaka, tompon'ny tompo. Mendrika hiankohofanao isan'andro isan'andro. Antsoy foana ny anarany. Antsoy mandrakariva Andriamanitra. Ary minoa ianao. Minoa ny zava-drehetra izay vitan'Andriamanitra. Minoa an'ireny mpanompony alefany ireny. Tsika olombelona dia mpanota daholo fa ny misy misy ny safidiana, voaosona. Ianona pasitera, ianona mpiandry, ianona mpitarika, ianona mpitory an'izao, ianona samby namezan'Andriamanitra ny fanomezam-pahasoavana. Dia rehefa reny no mandalo eo an-devanao na maheno ny sofinao dia mba raiso. Fa tsy aza ahilikilika. Dia mba raiso ny fampianarana, raiso ny torohevitra, ampiasao. Izay nanaovako tamin'ny fiainako izany. Rehefa nandray an'i Jesosy aho, inona no nataoko ny voalohany? Matahotra an'Andriamanitra. Rehefa matahotra anao aho, manana fahendrena. Tsy mahasahy manota intsony ianao rehefa matahotra an'Andriamanitra. Dia nankatò ny teniny aho. Dia manaraka an'ireny toriteny ireny. Fa tsy hoe henoinao fotsiny dia vita, tsisy dikany. Fa mba hoe henoy dia ampiasao fa ho hitanao ny vokany. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Fa isika zanak'olombelona, na manota ianao na tsy mpanota, antsoy foana Andriamanitra. Hitanao isika rehefa mivavaka dia tsy maintsy miantso ny anarana, Andriamanitra ô, Jesosy ô, Jehovah ô. Tsy maintsy miantso ny anarany foana isika. Antsoy aho izy, antsoy izy. Dia mamaly ianao. Ary faingana ny famaliany anao raha toa ka ianao manara-dia azy. Ianao ilay zanany, matoky azy, mino. Tena faingana mihitsy ny anamaliany anao. Fa indraindray tsika mangataka vavaka, miantso an'Andriamanitra. Tsy mivaly, indraindray tsy mivaly, tsy haiko na enim-bolana na roa volana na roa taona. Arakaraka anao ihany. Misy dikany. Mba hoe hamaliany anao haingana. Aleveno ny otanao. Esory daholo ny otanao fa mamaly anao izy. Na dia efa zanany aza anao, na dia zavatra tsy tokony hoe eritreretin'ny sainao dia ameny anao izany. Esory, esory mihitsy ny ao amin'ny fiainanao, ny asan'ny nofo, ny ara-nofo izany. Satria iny nofonao io mitaky an'izao dia lasa ianao. Te hanao an'izao dia mandeha ianao satria baikon'ilay nofo. Fa ndao, ndao tsika hanompo an'Andriamanitra. Mivavaha mandrakariva. Maraina, atoandro, hariva. Mamakia Baiboly. Mihainoa ny tenin'Andriamanitra. Minoa. Minoa an'Andriamanitra. Izay misy teny hoe minoa. Minoa an'i Jesosy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Tena hitako aminahy izany. Mino anazy aho 100%. Ary raha mivavaka tsy vitan'ny hoe 5 minutes, 2 minutes. Fa mivavaha mifantoha ianao. Fa tena hoe indro izy manatrika anao, mihaino anao. Dia midera mandrakariva. Vavaka, dera, vavaka fiderana an'Andriamanitra. Ny teny masina indrindra indrindra. Ireo telo ireo ireo mba ampiasao ny fatahoranao an'Andriamanitra. Tena ohatrany hoe miova ny fiainanao. Amen. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany a. Dia mankasitraka antsika rehetra nihaino hatramin'ny farany a. Dia ndao ary tsika hiara hivavaka marina ny teny. Ry Jehovah Tompon'ny maro. Misaotra anao zahay Jesosy o satria mbola nomenao teny fampaherezana. Aoka anie izay Jesosy o, izay teny noheninay teo. Tsy hoe henoina fotsiny fa tena ankatoavinay Jesosy. Ary hitoetra anatin'ny fonay tsirairay avy. Toy ny sabatra roa lela manapatapaka izay tsy nambolenao ao anatinay. Koa dia misaotra anao zahay Jesosy noho ny teny masina izay nomenao anay. Fa dia hiantso ny anaranao foana izahay Jesosy. Ary mitahia izay nandre rehetra an'ity teninao ity. Mba hanatanteraka, hiantso anao foana Jesosy. Satria izany indrindra ny tenao, antsoy aho, dia ho valiako ianareo. Koa dia aoka anie Jesosy eo, esory anao amin'ny fahotanay rehetra izahay, mba hanara-dia anao n'aiza n'aiza misy anay, miantso ny anaranao foana. Tsy hanompo tompo roa koa Jesosy, fa ianao irery ihany ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Hanara-dia anao izahay, hanaraka anao. Koa dia misaotra Jesosy o, misaotra Fanahy Masina o amin'ny fanatrehanao, misaotra amin'ny teninao masina. Amen.